hoe iza no irako ary iza no andeha ho irakay dia hoy izaho ty aho irao aho. Ny fanahy masin'Andriamanitra ane ao anatintsika mba azaontsika matakatra ny afatra fonosony zany teno zany ary azaontsika miaina sy mivelona azy feno. Amen. Mipetraka isika. Efa fatatsika loatra ity andalana mitantara ny fiantsoana any Isaia ity, ary azo lazaina aza fa efa mahazatra antsika ny valiteny ity aho irao aho. Kanefa mila fantaritsika ihany reo antoka na ireo izay mitondra any Isaia hiteny ary sa hiteny izao teny izao tomtompo, satria tsy afaka miteny tahako zany ny rehetra, tsy afaka miteny zany zay te hiteny zany, fa hojeretsika iza no afaka miteny zany. Voatantara manomboka ao amin'ny andininy voalohany fa nisehon'ny zavatra mahagaga, nisehon'ny voninahitr'Andriamanitra Isaia, nahitany avy mamirapiratra ary mitafy lamba fotsy, maneho fahadiovana, maneho fahamasinana, maneho fahalebiazana. Ary rehefa nahita zany voninahitr'Andriamanitra zany Isaia dia nahatsiaro tena ho kely, ho mpanota, ho tsy mety. Ary asa raha tsapatsika zany fahatsirovateny zany fa tsy hoe aitraitra, lozako, maty aho. Ilazantsika ny gravité an'izany fahatsirovatena ny Isaia izany, hitany ny toeran'ny fahotana. Anisany anankiray izay ampianarin'ny Isaia antsika eto ny fahalalana tsara an'Andriamanitra sy ny fahalebiazana. Ary zany fahalalana ny fahalebiazana an'Andriamanitra zany dia miseho amin'ny fahatsiarovatena ho kely, mpanota tsy mety. Tsy vitsy ao anatin'ny fiangonana ny olona zay mety nanovo zavatra tatsy taroa, fahaizana, fahalalana, traikefa, nahazo toerana, ahatsiaroa, ary tsy mahatsiaro intsony ny fahalebiazan'Andriamanitra fa mihevitra ny teny lehibe. Ary efa tsona tsy problème tsinotsino amiko, tsy mahalala ny raha anga enarangamba le tantara, tsy mahalala anga. Fa Isaia kosa lozako, maty, fa lehilahy malotomolotra mitoetra amin'ny firenena malotomolotra kanefa ny tsy toa notany maso. Ny fahaizana manome voninahitra an'Andriamanitra sy mahatsapa ny fahalebiazan'Andriamanitra dia miorona amin'ny fanetretena, amin'ny fahatsiarovana fa tsinitsiny bitika. Ary mitandrina ao anatin'izany indrindra ny kristiana rehefa ela ao anatin'ny fanompoana, rehefa ela ao amin'ny fahalalana ny tenin'Andriamanitra, indraindray tratra n'ilay antsoina hoe avinavinam-panahy, orgueil spirituel. Fa raha miantso ireo mpanompony rehetra Andriamanitra, nanomboka tany amin'ny fiantsonan'ny Mosesy zany, raha nantsony Mosesy, tsy vitako zany. Olo-kafatsona hoe Mosesy, tsy vitako. Nantsony Isaia, lozako, maty aho. Nantsony Jeremia, zazakely ty avy, zazakely ty ve. Ary hitatsika ny tantaran'ny Zakaiosy, zay lehilahy lehibe ny mpamoriatra, nanakaja be zany, saingy nahatsapany fahakelezany teo amin'ny tompo dia ny anikazo. Marina fa ny anikazo izy fa mariky ny fanetretena, lehilahy lehibe mianikazo. Asa rahantsika tsara ny malagasy mety mahatsapany, lehilahy be mininginingina zany ny fiteny. Fa endriky ny fanetretena ny Zakaiosy, nahoana?
satria tia hita mafy an' Jesosy izy ka tsy ampy ny fahalehibe azy, tsy ampy ny mahalehibe ny mpamorehitra azy manoloana ny alehibe amin'ny Kristy zay tia iaona sy toy ny jereo tsy ampy. Mahay manetry tena ary tsy manetry tena fotsiny izy fa natsiaro ny mahampanota azy, tsy mendrika azy. Malotomolotra mitoetra tao amin'ny firenena malotomolotra hanika tsy mendrika manoloana lehibe voninahitra. Zay natonga azy tena maty ahy. Aitsika tsara fa fahafatesana ny tambony ota. Ny fahatsapany Isaia ny fahotany dia nahatonga azy nahatsapa ny fahafatesany ho akaiky azy. Eo indrindra nefa Andriamanitra ny mety toatsehatra. Raha meky ny fahotantsika isika, hoy ny apôstôly Jaona, dia matoky somariny izy ka mamela ny fahotantsika sy manadio antsika ho afaka amin'ny tsy fahamarinana rehetra. Mila mamantatra isika, mamantatra ny tenantsika. Mila mamantatra sy mitondra ny fahotantsika eo amin'ny tompo isika. Hitany Isaia tsara fa ao amin'ny lelany ao ilay fahotany, ao amin'ny vavany ao malotomolotra, nga mampiteny ratsy izy io. Mety zany ange Isaia, mpiteny ratsy, mety mpandainga koa izy io, mety mpaniratsira koa izy io, mety tsy mahay manaja olona izy io, mety vatambata-piteny izy io, mety tahaka zany izy io. Natsapana atao amin'ny molotra ato. Nentiny teo amin'ny tompo zany, maty aho. Rehefa nentiny teo amin'ny tompo zany dia nitendren'ny tompo tamin'ny alalan'ny tandra dia sitrana izy. Nodiovin'Andriamanitra. Ary hitantsika fa le lehilahy malotomolotra no irahan'ny tompo ndray zao. Aninona? Irahany andeha hitory, hiteny zany aminany. Asa razontsika zany. Ary zany ny fomba fiasan'Andriamanitra. Andriamanitra tsy mitady ny matanjaka, Andriamanitra tsy mitady ny mahery, Andriamanitra tsy mitady ny olona mahay zavatra. Andriamanitra mitady ny olona izay mahatsiaro bitika, ho tsy mahavita na inona na inona, ho tsy ampy, ho tsy mendrika, mba hanehoany ny heriky tanterahana ny fahalemena. Paoly apôstôly la heverina fa lehilahy tena azo lazaina hoe nanana ny fahaizana, nivoaka tao amin'ny trotron'ny Gamaliel, anisan'ny heverina ho savanta amin'izany fotoana zany, mahalala zavatra. Zany lehilahy zany rehefa nanoloana ny voninahitry Kristy ny aona taminy, la hita ny voninahitra teo amin'ny lalan'ny Damaskosy, dia niteny hoe taimboraka avokoa ny zavatra rehetra izay nananako sy haiko hatreto, taimboraka. Ary dia tonga teo amin'ny tompo izy, inona no hany azo natolotra teo amin'ny tompo ny fahalemena. Tady ala ny fahalemena izy, isory amiko ty, ataovy matanjaka hoy ny tompo taminy. Tsy zany ny lala ary Paoly a. Tsy zany ny lala, fa ny heriko asehoko amin'ny fahalemena. Zany ilay asan'Andriamanitra izay anehoany ny fahasoavana, diovin'Andriamanitra amin'izay mahaloto antsika isika. Ary hita ao anatin'ny filazantsara zany. Ny boka sy tranony mba hitory amin'ny boka. Ny mpanota sy tranony mba hitory ny famelan-keloka, hitory amin'ny mpanota. Ary Paoly azy an'lazan'izany, raha misy mpanota zany lohany, premier amin'ny mpanota. Kanefa zaho nahazo fahasoavana zao mba azahoan'ny mpanota rehetra mahatsapa, fa afaka manadio azy, afaka mamonjy azy, afaka manafaka azy ilay Andriamanitra izay miteny aminy. Zany ny lalana izay anehoan'Andriamanitra ny fahasoavana. Lay malotomolotra tena irahiny ny mpitondra ny teniny. Ary misy angoavana angeny nomeny ny tompo an'ity Isaia ty. Raha mbola saina ny teny ianao, hitondra teny ianao amin'ny olona morin-tenenana, sava. Fa misy angoavana hiteny amin'ny olona jango, olona mafisofina, vakio tsara ny toyiny ao. Fa olona jango sy olona mafisofina no anirahany aniny Isaia, tsy ho vita amin'ny herin'ny olombelona.
fa tsy maintsy herin'Andriamanitra ihany ny fiasan'Andriamanitra ihany. Ka lay Andriamanitra zay ty ampiseho ny heriny dia ty ampiseho zany amin'ny fahalemeko sy ny fahalemenao. Ry havana, ny fiangonana dia atsangan'Andriamanitra ho vavolombelona. Vavolombelona eo anivon'izao tontolo izao tsy aneo ny 1 + 1 = 2. Efa vitan'ny scientifique zany. Makanesany amin'ny faculté sy ny any amin'ny grandes écoles fa omeny ianao zany. Fa zay tsy hain'ny grandes écoles sy ny faculté omena anao kosa, omen'Andriamanitra zany. Ny 0 + 1 = 1. Ary zany ny herin'Andriamanitra, izaho 0 ty dia any zaho 0 + 1 = 2 azafady. Zaho 0 ty manjary misy valeur. Saingy tsy avonavona ny andana teto. 0 + 1 = 2. Zany le fahasoavana. Satria fienono ny fahasoavan'Andriamanitra ny fahabangako, ny fahalemeko. Izaho ty mpanota ity, iraha ny tory any amin'ny mpanota. Ahoana mono atanteraka zany? Dia satria aho nanetry tena teo anatrehany, nanaiky asany aho. Inona ny asan'Andriamanitra tato amiko? Anankiroa ny anehoany azy ao amin'ny Isaia. Voalohany ny dioviny tamin'ny fahotako aho, ary faharoa irahiny aho. Zaho moa ametraka ao amin'ny boka ao izy ka tsy ampiteraka. Zany angery teny fampanantenan'ny tompo. Tsy manao demi-mesure eo Andriamanitra io. Tsy miverin-dalana eo Andriamanitra io. Zaho tsy ametraka ao an-kibo ka tsy ampiteraka. Ary zaho tsy ampiteraka ka anakombona indray izy. Tamin'ny alalan'ny Isaia mpaminany. Zany Andriamanitra izany. Rehefa nanaiky anadio ary aniraka, tsy aniraka sy aniraka anao izy ka tsy anao ninino. Tsy maniraka naniraka anao izy ka tsy ampiseho fa izy lay Andriamanitra lehibe. Ka tsy tena tsika ny tokony jerentsika fa izy. Tsy ny herintsika fa ny heriny. Tsy ny fahalebiazantsika fa itsika kely fa ny fahalebiazana. Indraindray nge ny fahalebiazako no manakona ny fahalebiazan'Andriamanitra. Indraindray nge ny fahaizako no manakona ny fahazavaina sy ny fahendren'Andriamanitra. Indraindray nge mahaizaho ahy ny mahatonga ny fizin'Andriamanitra tsy azoko iainana feno ka tsy afako ny teny tsy zatsony ny velona Kristy ny velona tonady. Misaotra n'Andriamanitra sika fa zany fahasoavany zany ny tantanany antsika. Ary antsony asy ianao tsiraray ihany. Aza mionona fotsiny miaino ny tenin'Andriamanitra. Aza mionona fotsiny amin'ny famonjena fanompom-pivavahana fa midiran-tsehatra e. Itory ny voninahitr'Andriamanitra, midiran-tsehatra amboarin'Andriamanitra ho volavolaina ao anivon'ny fiangonana, hoerivelona. Ka tsy mandray ihany fa mahay manome. Tsy tohanana ihany fa mahay koa manohana sy mizara amin'ny hafa. Ary tsy entina ihany fa mahay mitondra koa. Zany ny lalana zay amboarin'Andriamanitra ho atsika, anefeny itsika eo anivon'ny fiangonana. Fotoana ny tily zao, pitily. Ao amin'ny Baiboly dia sady ampiasaina ny pitily ny mpiambina fa iray ihany ny dika. Pitily, mpiambina. Inona no anjara asany? Melo lalana izy. Fa tsisy dika ny alohavan'ny lalana raha ohatra ka tsisy anaraka izy. Inona moa dikany melo lalana? Ny dikany hoe melo lalana dia mamaky lalana ho an'izay ho avy aoriana. Ary ny pitily dia olona izay mampatsiahy, manaitra. Melo lalana, manaitra, misy fahavalo. Ary Ezekela dia natao pitily. Ka rehefa tsofinao ny anjombonao izy. Ka taitra ny olona dia vavonjy izy. Fa raha tsy mitsoka ny anjombony ianao dia adiniko aminao ny rano. Ny pitily, mila mitily zany pitily zany, mila miambina zany. Dia hoy izy tamin'ny Isaia, efa nanendry mpiambina teo ambonin'ny mandanary Jerosalema ao, ka mandrakariva n'andro n'ala, tsy mahazo mangina ireny. Ianareo mpampatsiaro an'i Jehovah, aza mitsahatra. Ary aza mamela azy hitsahatra mandram-panao ny Jerosalema mafiorina sy hoderaina amin'ny tany.
le tily le mpiambina sarobidy eny anjara ndraikitrao sy mitoerina misy ianao fa ianao no mampahatsiaro amin'ny fiangonana manontolo, ianao no mampahatsiaro ny fiarahamonina, mampahatsiaro an'Andriamanitra sy ny haben'ny asa, ny alehiben'ny voninahiny asehony ao amin'ny fahariana. Ary zany no asehonareo eo amin'ny fiarovana ny zavaboary, fiarovana ny asan'Andriamanitra, fa tsy ny zavaboary ihany ny asan'Andriamanitra, fa ny asan'Andriamanitra mitohy mandrakariva. Zany no mahatonga ny tily eo amin'ny fiangonana, olony finoana. Tily ara-pinoana koa izy, mpelolalana ara-pinoana koa izy, ka tsy ny aktivité ihany ny veloman'ny tily, fa ny fitaizanam-panahy koa ny veloman'ny tily, satria mifamatotra ireo. Ny tily dia hoarina amin'ny miaramila ny tily, ary miaramila manana ny toetrany zany miaramila zany ny fahavonona, vonona mandrakariva. Motsy zany tsy fantatra impirina zay ny teny hoe vonona teo amina tily ianareo. Voisanareo ve? Raha voisa mbola tsy tily ianao zany, mbola tsy tily ianao zany. Fa raha tily ianao tsy hitanao intsony ny tenenanao sy namalinao hoe vonona hatrany hatrany isaky ny antsona. Zany tily zany mailo zany, mailo zany. Aty amintsika ty moa zany dia tsy azo atao zany mandrehitra afeneny aneneny zany, zany moa ny lalàna. Fa ny amintsika izany mihitsy no atao, mila mahay mandrehitra afo sy mailo, mijery tsara, sao dia ianao le natao hiaro ny zavaboary no andoro ny zavaboary. Mailo zany tily zany, tsy be toromaso zany. Indraindray ny kodoron'ny tily matevina, tsy tily zany, matevina loatra dia tsy mahatsiaro, tsy mailo. Zany ingeny mahatonga ny lipikoatoritsika e, tsy zany nao, zany tsy tily fa fantatra zany. Raha matevina loatra io ao ny resonao dia mety maikila miaraka amin'ny zavaboary na ny tanty ao. Ary ny tily, zavatra veloman'ny tily, mahatily ny tily, ny famonjena, ny traboina, ny sahira, ny fanampiana, zany vonona mandrakariva ho an'ny hafa, velona ho an'ny hafa, velona ho an'ny tontolo iainana, zany nahazo mahamaimpoana ianareo ka manomeza mahamaimpoana. Fa ny tily rery ve zany? Raha ny tily rery zany dia tsy fiangonana ny tily. Fa antsika rehetra zany, isika koa mila fahavonona, iza no irakay, iza no iraha, ho samy tenitsika hoe vonona, ity aho, irao aho. Ny tily manaitra antsika fotsiny ho amin'izany, vonona ho an'ny tompo, vonona ho an'ny andrany. Isaia ny rany andeha ho mpaminany, fa isika ny rany ho amin'ny fanompoana maro isan-karazana, zay misy eo anivon'ny fiangonana, zay misy eo anivon'ny fiarahamonina zay ilan'ny toko antsika. Zany inge vonona ary mailo ny tandrona. Fa izao tontolo izao zany ametrahana-tsika inge ka feno danger, feno fandrika, ndraindray tsy mailo mandeha any anatin'izany. Vomaly azy fakomaly dia nitantara zany averyteto indray. Nalefa tany Madagasikara, raha tsy diso Gottlieb nitantaran'izy iny, nalefa tany Madagasikara le zandry kely mba hianatra teny malagasy. Tafaverina avy any izy, nay teny frantsay daholo ny ankizy rehetra tao amin'ny quartier. Tsisy teny gasy nentin'ny nody na ohatran'iny azy. Miambina, so atelin'izao tontolo izao, so difitry ny fomba n'izao tontolo izao, ka very le maha kristiana, le mahafaniro sy fanazavana antsika eto anivon'izao tontolo izao. Zany, ary tsy ny tily rery na ntsona ho mailo, sika koa tokony mailo. Tokony mailo sika ny fiarovana ny asan'Andriamanitra, ny zavaboarin'Andriamanitra, izaho zao, ianao zao, zavaboarin'Andriamanitra. Tepolin'ny Kristy, raha misy manimba ny tepolin'Andriamanitra hoy Paoly, dia ho somban'Andriamanitra koa izy. Mampatsiaro an'izany fotsiny ity, manaitra antsika ho amin'izany ity, fa tokony harovana ny asan'Andriamanitra na inona, na dia ny sokatra sy ny voninkazo azy manana anjara amin'izany. Ary ny famonjena sy ny fanampiana moa eo an'ny tily rery zany, fa tsy ao anatin'ny atao firahalaina kristiana, tsy fankatiavana misy mihitsy zany, ny matanjaka mitondra ny fahalemen'ny malemy, fa tsy mianona fotsiny amin'ny azy.
ary nindraindrina ny fampitondrany mavesika araka ny baiky ny tompo zany nity mampatsiaro antsika n'izany telo lalana ihany izy mpanaitra izy mpampatsiaro izy ary anisan'ny fiangonana izy satria ho amintsika rehetra ny fanahiny ity dia tokony ho amintsika rehetra satria fanahiny zanak'Andriamanitra zany dia mampatsiaro nity amin'ny fitaizana ireo ankizy manomboka any amin'ny kely ka hatrany amin'ny lehibe fa tokony ho zarina amin'ny lalana tokony alehany zazy fa na dia fantitra azy izy tsy ala amin'izany tsy akory firifiry ireo olo manga ny firenena malagasy izay mivoaka avy tao amin'ny fitaizana ty firifiry ireo olom-piangonana izay azo lazaina hoe niditra an-tsehatra ary nanompo fatratra niala tao amin'ny fisaizana ty saingy tsy mitily ihany kendren'Andriamanitra ao anatin'izany fa mpanaitra antsika fotsiny ihany izy mpampatsiaro antsika fotsiny ihany izy pelo lalana antsika ihany izy zaro amin'ny lalana tokony alehany zaza fa na dia antitra azy izy tsy ala amin'izany tsy akory nandreny feon'ny tompo aho nandreny feon'ny tompo isika iza no irako iza no andeha irakay ndeha ara-mitsangana isika ndeha ara-mitsangana sangana andeha ara-maly isika ity aho irao aho ray roa telo ray sy ny fitahiana ro aminareo rehetra ny fahasoavan'i Jesosy Kristy ny fitiavan'Andriamanitra ray ary ny firaisana ny fanahy masina ampahery anareo ahatonga anareo tena zanak'Andriamanitra mahatoky iseho ny voninahitr'Andriamanitra sy ny fahalehibiazana eny fa na dia ny fahakelezanareo sy ny tsy mendrika anareo azy mahatoky ilay miantso anareo ilay mahay manefy anareo ho fanaka velona ho vaty velona ary indrindra iny fanaka sarobidy anehoana ny fahasoavan'Andriamanitra matoky azy fa ataony tanteraka amen petraka isika